Iverenantsika kosa dia manana ny fomba fijery ny manoloana ny satan'ny fenimpanohitra ny filohan'ny antenimera-pirenena Andriamato Jean-Marc Sarakoto Mamonjy no mariana ity farany fa tokony hanaraka ny lalàna ny rehetra ao anatin'izay satan'ny fenimpanohitra izay. Raha ny nambaran'ny fanapahan-kevitra laharana aotra efatra tsipika HCC tsipika AV navoaka ny HCC ny mpanohitra ao anatin'ny antenimera-pirenena dia ny vondron'ny parlementaire manohitra ny politika ny gouvernemanta. Raha nanontaniana momba io hevitra navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana io filohan'ny antenimera-pirenena dia nilaza ny tenany fa izay lazainy lalàna no ampiariny. Zay atolotsyana hoe raha mikopaka tonga namana ho amavo ilaina ihany misy ny mpanohitra mba isehoan'izy ity hevitra vaovao eo amin'ny fandehandaharam-pirenena satria manko zay no ilaina ny fampandehana-dara zany fa tsy hoe feo anankiray ihany no hoe fandehanjaratra. Amin'izao dia parlementaire fa tsy ranisy atsona fa maromaro zay zany nana libera famille ao ny TIM ao ny HVM ao ny iaratsika dia misy koa ny amin'ny izyty VPNNN. Raha ny zava-misy eo anivon'ny antenimera-pirenena dia mbola tsy nisy hatria toy ny vondrona parlementaire ny tonona ho mpanohitra. Feno raika amin'ny 50 kosa amin'izao fotoan'izao ny isan'ny solombavam-bahoaka taoriana amin'ny fitsarana manokana misana amin'ny fifidianana ny anaran'ny solombavam-bahoaka efatra ho an'ny distrikt'ny Sainte-Marie, Belle-sur-Tsirpiana, Marivoay ary Ambanja. Raha ny nambaran'ny filohan'ny antenimera-pirenena dia mandray ny asany avy hatrany amin'ny maha solombavam-bahoaka azy ary mandray ny tombontsoa rehetra mifanaraka amin'izay ireo solombavam-bahoaka ireo nanomboka ny 20 septambra lasa teo fotoana izay namohan'ny CES ny valim-pifidianana ho an'ny solombavam-bahoaka famerenana.